Sarotra manome lavitra. Za raha zao dia efa tafaverina. Inona indray no maha krizy anareo izany e? Tonga ao an-tanàna isika. Ianao mba reraky ny avy niasa io a, tsisy ininona masaka ao an-trano ao, za ve dia tsy hahatezitra le dia tsy. Efa impiry izay, variana manao shopping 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 isak'izay mandeha izao. Tonga ao an-trano ianao mba mieritreritra ny hisakafo, mbola maika hiverina aty am-piasana. Iza no manao shopping amin'io? Ohatra e. Le vadiko rangah ty zany resaka izany e. De inona zany le ho ataonareo e? Tezitra de hanorana sa hanavandra sa hitory any amin'ny tribonaly sa handeha de tsy sakafo zany nareo io? Tsy sakafo ako raha tsy zany ve za, za anie tokony amin'ny 2 foana vao tonga eto e. Zao amin'ny 12 sasany zao zao de efa tonga eto. Tsy aleoko mankaty de aty aho mitaditady zavatra. Sakafo zany rangah ty tokony mba za no vita aloha masaka ny olona reraka avy miasa maika hamonjy asa hariva. Raha zany fahalalako azy zany le zany ry Charlie de tena mbola mitazona po an'le izy mihitsy zany nareo amzao tsika miteny zao ary ho tezitra aminy zany nareo rehefa tonga any ny hariva. Ka raha indray indroa tsy naninona. De hanangana ady ndray zany nareo io zany efa malaza foana amintsika mantsy be kama de mba kôzinareo zany le resaka hoe tena tsy indray mandeha tsy indroa nareo miady aminy. Tsy mandefitra intsony aho amin'io zavatra io. Za rangah ty tena za efa za anie tsy tia de efa fantany aho hoe tsy tia misakafo any amin'ny hotely sy any zany tsy mety kosa tsy andeferako intsony io fa efa tsy mety kosa zany mba ampiatrahanareo amin'ny toerany e, zay le manao shopping zay ary mba tiany sy mahafinaritra azy eo amin'ny fiainana de tsy mba mi-comprendre ve nareo hoe mba zay. De maninona rangah ty raha ohatra hoe nandrahoina le sakafo de fonosina tao fotsiny e, aleo dada fonosiko ao ny sakafonao de vita. Aa fa le toetran'i Charlie mihitsy zany tiako amboarina kely e. Le hoe zavatra kely, tsy hoe tsy hoe tsy hoe tsy hoe tsy grave akory zany an, fa zavatra azo ifanamboarana zany zany e, fa le nareo le tonga de hivazavaza sy himenomenona, hatreto moa zany Charlie mbola tsy nikasi-tanana anazy, mbola tsy hoe namono na ohatr'izany kosa aloha angamba e. Tena mety ho tratraka any hariva raha izao fandehany. Ah tsy mety zany an, tsy mety zany an, io rangaha asio fandeferana ihany le fiainana, asio fandeferana, misy an'le fitenenana le hoe. Tahaka ny lohalika sy ny laferana, izay milefitra ihany no mandina. Dia za foana zany izay mandefitra zany mandina. Ah, nisy fotoana koa izy efa nandefitra tamin'ny zava-nitranga rangaha fa tsy. Le ty sakafonay atoandro kosa ve tsy andrahoinao nefa ny olona efa reraka avy miasa le ty e. Fa anjara andraikitr'isa moa tokony hahandro sakafo atoandro aloha zany e. Izy no tokony hanao an'le izy fa za nge mbola miasa e. Kosa le raharaha fa za nge mbola aty am-piasana e, shopping ve ny ambony sa hoe za tokony. Fa shopping izy tsy indray tsy be dia be izy manao shopping fa indraindray ihany kosa aloha e. Dia handefitra foana zany. Aa dia io tahaka ny lohalika sy ny laferana izay milefitra ihany no mandina. Zay tadidio zay. Zay a. Dia zay indray zany. Calmeo rahariva aloha dia zay foana ataovy ao an-tsaina. Lohalika sy ny laferana. Izay mandefitra ihany io mandina. Ary io tsy mahafaty ny fandeferana e. Zay. Dia zay zany ko. Eny hoa. Dia zay zany ko. Eny hoa.